Pause kely ato amin'ny repety de salama daholo e! Afaka mifampitafatafa kely satria za moa le tsy mpanao facebook araka ny lazaiko anareo reny de zao mba fotoana hoe afana manao coucou kely e! Lasa aloha fa mba reny ny telephone a! Eh tapaka le resaka teo fa azafady e! Euh efa herinandro mahery sisa ilay fotoanantsika amin'ny 21 mai amin'ny alalan'ilay fampisehoana goavana fankalazana ny faha 25 taona ny Ankaranjakatiana an-tsehatra izay atao ao amin'ny Coliseum de Madagascar Antsonjombe. Za moa mbola manafatra antsika foana ary manasa antsika mianakavy tsy ankanavaka izay hitarika moa na dia mbola ao anatin'ny famerenana mafy ankehitriny Kanefa anie afaka milaza ihany koa aho hoe efa karazana efa vonona zany zahay amin'izao fotoana izao e! Efa amboary dieny izao ny programa, amboary dieny izao ny programa. Mazotoa mivoaka daholo amin'io e! Fetsika mianakavy io e! Zay ary fa de mirary soa antsika rehetra rehetra, tahin'Andriamanitra de samy salama daholo tsika mba ho tratry ny fety.